resaka hoe maika ny fanenjehana mpivarotena eny Antaninarenina sy ny sisa na eny Tsaralalàna sy ny fanenjehana mpivarotra amoron-dalana noho ny krizy, fa amiko kosa misy kosa angamba ny zavatra tena atao hoe maika, dia ny fijerevana ny fiveloman'ny tsirairay avy sy ny fananan'ny olona zo fototra, dia ny hoe fananana trano fonenana. Ohatra ihany moa iny nataoko iny. Tsy amin'ity androany tsika efa alakamisy dia tsy ho ala tsy ny zoma sy sabotsy lahady aloha fa mitsidika ny herinandro ambony iny aho dia hanao hifampiantso isika hamolavola an'io fivoriana io dia hijerevantsika ny paikady ataontsika manoloana ny toe-draharaha misy ankehitriny ny rava trano ny ao amin'ny antenimierampirenena sy ny sisa rehetra izay heverintsika laharam-pahamehana ary tsy adinointsika amin'izany ireo rahavavy namantsika any atsimo sy any amin'ny faritra rehetra any. Omeo fitafiana, omeo fanampiana fa mijaly ny rahavavinay any atsimo any, dia tsy mba hahazo zavatra be dia be ve tsika ireto raha manao an'izany? Ka mila alamintsika izany, voin-kava mahatratra, tsy maintsy mifandinika isika. Ekentsika ary ve, alohan'ny hamaranana, ekentsika ve? Ametraka numéro ianareo an, dia antsoinay an, dia hifamory isika farafatarany an amin'ny alarobia amin'io herinandro ambony io, dia toerana ho lazaina manaraka. Mety amintsika ve izay? Ah tsy mitehaka ary raha mety fa tsy ohatran'ny hoe tsy reko le izy hoe mety ve sa tsy mety. Raha tsy resinay ny tsy rariny eto amin'ity tanindrazana ity. Izay no fanampiranay. Hanao fandaminana izahay manomboka amin'ny herinandro ambony iny ary dia ho hitan'ireny tany ireny lanitra, ho hitan'izao tontolo izao izany vehivavy malagasy manana ny maha izy azy izany. Izany renim-pianakaviana tsy mena-maso amin'ny tsy rariny sy ny jadona mianjady amin'ny taranaka fara aman-dimbiny izany. Izay ny fehiny an! Manaiky tsika an! Eny ary! Lasa izao! Tsampody koa! Izay an no izy izany an androany. Naka initiative zay androany hoe ny maika indrindra aloha akaikintsika dia le namantsika rava trano ety etsy Ankadimbahoaka. Fa misy koa nge fianakaviana rava trano tsy haiko omaly sa afakomaly, tsy maintsy mbola jerentsika koa mba fitiava-mahatratra amin'izy ireny e. Fa dia misaotra betsaka anareo a, eny rahavavy fa dia mahafeno mampifo izao ataonareo izao a. Dia samby ho tratra ny fetin'ny reny daholo tsika. Mirary soa daholo.